antsika indray izay manaraka an'ity fandaharana Tafa ity. Efa arakitsika moa izany fa tato ho ato ny Tafa dia mandeha amin'ny YouTube, mandeha amin'ny Facebook, amin'ity groupe FRBB ity izay ahitanareo ny tenako mavitrika, mazoto lalandava ihany koa mitondra zava-baovao amintsika. Iniako ataoko fanahiniana mihitsy ny tavako aloha no asehoko anareo voalohany izay aho vao hampiseho anareo iza indray no mitafatafa amintsika amin'ity anio ity. Bandy efa tafa ihany koa izy, haintsika izy raha eto amin'ity faritra atsinanana ity. Ny sopapa omena anareo fotsiny dia hoe sady mpilalao horonantsarimihetsika izy no mpihira ara-pilazantsara izy no efa hitanareo soritra ihany koa izy fa nisy fandaharana izay koa nataony teto amin'ity FRTV ity izay tsisy vinantsika intsony ny kintana atsinanana. Tsy iza moa izany fa io le bandy. Io le bandy io. Miarahaba antsika jiaby izay manaraka ity fandaharana mahafinaritra ity araka ny resahan'ny namana teo. Miarahaba anao namana dia mankasitraka Lucien moa zany mampanoana anay dia efa maro be fandaharana izay natao araka ny teniny maha artiste evangelique Gold Star dia ao anatin'ny manao fandaharana tokony atsinanana izay mitafatafa tamin'ny artiste avy eto atsinanana maro samihafa ihany koa no ao anatin'ny sehatra maromaro ihany koa momba ny asa activité eo amin'ny fiarahamonina tsirairay. Efa fantatsika soamatsara mihitsy fa Lucien izay miresaka izay a, io ny sariny a, io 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 ny lehilahy tovolahy tsara mihitsy. Ee dia izay moa izany sendra tafahoana eto amin'ity toerana ity a, tsy atoronay anareo ilay toerana e fa tafahoana eto izay. Tsisy hoe zavatra nomanina fa mba tafahoana teto izay dia tonga dia hoe raikitra rangahy fa misy an'ilay fandaharana tafa iny hoa dia mba ndao aloha izy fa mazoto aho dia tonga dia nanaiky ny lehilahy dia izao izay mitafatafa miresaka eto izao. Ny fanontaniana mipetraka voalohany Lucien, inona no nandeha voalohany teo amin'ny zavatra nataonao? Ny filalaovana horonantsarimihetsika ve sa ny fihira fanaovana hira ara-pilazantsara? Raha tena raha mahatsara antsika vahoakan'i Toamasina, efa nisy fotoana zany nanao tsara niaraka tamin'ny Matsepaka, efa ela be io tamin'ny hoe tany Frainzin dia mba pasteur ny asako tao anatin'izay fotoana izay. Taty afara zany sady efa nihira ihany, mandeha ny mozika fa mbola tsy dia hitan'ny olona loatra fa nandeha fotoana dia izao moa zany sady miaraka eo foana ilay izy satria zavakanto, ara-kanto dia miezaka mandamina an'izy fa hatreto miaraka ny filalaovan-tsarimihetsika no sady mihira evangelika ihany koa, izany hoe miarakaraka eo foana zany zay. Inona izao ny horonantsarimihetsika nivoaka farany nolalaovin'i Mira Lucien amin'izao? Ny nivoaka farany moa izao dia Resi-pitiavana izay, izay maro ny mpankafy, maro ihany koa ny mijery. Resi-pitiavana izay tantara mampalahelo no misy lesona ihany koa raisina ao anatin'ilay izy. Efa miparitaka eto Toamasina, efa miparitaka amin'ny toerana maro samihafa ary be dia be ny olona niteny hoe tsara ilay izy ary ho an'izay efa nahita moa izany dia tafiteny izay, tsara ilay izy. Misy ny hira ara-pilazantsara amin'ny maha mpanakanto ara-pilazantsara anao izay. Efa misy vokatra mety hoe azo andrandraina ve akatokato ohatra hoe album? Hatreto aloha ny album mbola tsy dia misy fa izay miezaka foana manao mitety toerana live anatin'ny fiangonana maro samihafa eto Toamasina fa ny album mbola tsy dia misy fa mbola anatin'ny fanomanana fa ho hitantsika foana amin'ny réseaux sociaux, amin'ny internet ny momba. Raha te hijery anao fotsiny dia mijery hoe live Glory Star tapenao amin'ny internet dia mahita karazan'izay ianao. Hitantsika amin'izany fa mihetsiketsika ny lehilahy ary izy koa anisan'ilay manentana karazana fikambanana ireny. Misy firy eo izao ny fikambanana hoe miara-miasa amin'ny Lucien? Misy fikambanana iray social izao ataoko, social izay hoe Jeunes contre la pauvreté izay tenako ny président ao anatin'izay fa efa en cours ny rehetrarehetra efa manao activité sociale izay tamin'ity volana ity izao izay fa zara zavatra zavatra ho an'ny ankizy. Satria resaka social izy dia misy association anakiray koa resaka momba ny droit de l'homme, lutte contre justice atsinanana na hoe eto Toamasina ilay izy dia be dia be zany zavatra afaka atao anatin'izay rehetra izay. Tsy mipetrapetra-poana e, lehilahy mahery koa ny lehilahy, lehilahy mahery fo dia mahavita zavatra tahaka an'izany. Ny tena tokoa moa izany, izay izany eto mifampanontany eto nefa samy mpanentana izay miresaka eto dia ohatran'ny hoe somary ohatran'ny hoe hafahafa ihany izany hoe mpanentana manontany mpanentana izany nefa izay ilay mahatafa ny tafa e, dia mitafatafa e, izay ilay izy. Mitafatafa isika ato anatiny ato a. Misy ireo karazana ataontsika hoe atao hoe Sangan'asa efa re miparitaka any amin'ireny onjam-peo ara-pilazantsara ireny. eto amin'ny faritra Atsinanana. Manao ahoana indray kosa ny hoe amin'ny hoe karazana hetsika ato ho ato? Vao vetivety izay moa izany, isaorana manokana ny Ministeran'ny Kolontsaina izay ary ny Commune Urbaine Toamasina ihany koa fa misy hetsika izay vao natao vao vetivety tamin'ny herinandro lasa teo mikasika ny Fête de la Musique izay nandraisanay anjara ny groupe Glory Star tao amin'ny trano serasera sy kolontsaina ao amin'ny trano vaovao tao dia nanao hetsika tao izay Glory Star ary mbola misy ihany koa tsy ho ela amin'ny volana roa na alohan'izay mbola misy hetsika ngeza be eto Toamasina ho ataonay ihany koa dia efa mampiomana sady ho an'ny mpankafy an'izany hoe groupe Glory Star izay ao anatin'izay rehetra izay. Ie. Misy horonantsarimihetsika ihany koa ve hivoaka tsy ho ela indray koa ary mbola izay ny resaka eo amin'ny sehatry ny hira ara-pilazantsara. Ok. Misy ihany koa satria misy film maromaro zao izay efa foroninay, efa nataonay dia misy an'izay hoe Akalmajay izay somary film miavaka kely io Daspero satria mbola tsy dia fahita loatra ilay izy eto Toamasina. Ny toerana anaovana azy koa tsara, lavitra ihany koa, efa manomakomana famoanana azy moa zay fa manao zavatra tsy moramora bon ao anatin'ny fanomanana tsara dia misy ihany koa ny hoe nofinofy la nanjary vola bon ho avy ihany koa zay efa ao anatin'ny famaranana ny tournage izahay izay iarahana amin'ny Zay Creative ary efa tsy ho ela dia hivoaka atolotra ho antsika vahoaka an-Toamasina. Nofinofy zary baolina ah iza no tsy hanonofy te hanam-bola zany ah eto amin'ny tanàna no manonofy an'izany baolina jiaby ah eny ary e misy teny fanentanana ve avy amin'i Raha Lucien satria izy ity tsy dia tena hoe lalaovintsika loatra ity fandaharana ity satria tapatapa-panidinana izy ity ah self cam miainga eo ah dia misy teny avy aminao ve fanentanana sy ny sisa. Ny farany angamba dia izao hoe mankasitraka an'ity Fandaharana mahafinaritra ao amin'ny tafa, mitafatafa, ho an'ny tafa sy ny sisa Bon, tohizo ary miezaha ho an'ny tsirairay avy hanaraka an'ity fandaharana ity amin'ny fialam-boly, amin'ny réseaux sociaux satria dia anisan'ny tsara ampahafantaran'ny olona manana maha izy azy, ampahafantarana ny olona tsirairay avy ihany koa mpanakanto, ny olona manana fikambanana, olona rehetrarehetra izay hita ao anatin'izay ka dia mankasitraka amin'ny fikarakarana. Dia ao anatin'izay koa Daspero tiako ihany manampy izay tsy hoe artiste fotsiny ihany évangélique na hoe mpilalao sarimihetsika fa izay ihany koa dia afaka lazaina maître de cérémonie misy fety toy ny hoe mariage, première communion sy ny sisa zavatra ohatran'izay zany dia anisan'ny domaine antsika zany mba resahana tsy hiteny hoe angadintsika zany na hoe kapoakantsika fa domaine antsika ilay izy raha ohatra misy momba an'izay dia afaka Miantso direct mivantana ihany koa ho anay, ho antsika ze afaka te hiara hiasa ao anatin'izay rehetra rehetra izay. Zany hoe sady animateur micro tsika no maitre de ceremonie no artiste ihany koa no acteur ihany koa. Hitanareo amin'izany fa manan-talenta ny lehilahy eh! Be dia be manko izao ny vehivavy na na ny vehivavy e, ny vehivavy manontany rehefa mba maheno hoe mihetsiketsika ohatran'izany ny lehilahy dia ah! Efa manambady ara ve ingahy io raha izany? Aleo dia apetrako ary le fanontaniana an! Bon, ny lehilahy moa zay mazava ho azy manana olona iarahana izy zany, efa ao anatin'ny famoronana fotsiny fa manana, mazava ho azy lehilahy kosa izy manana vehivavy iarahana izy. Mandehandeha ihany koa ny resaka ra Lucien hoe nareo zany no futur pasitera hono sa hoe manao ahoana ny fahamarinan'izay? Bon, tsara be zay fanontaniana zay futur pasitera, hatreto aloha mbola tsy manana hoe programme ho pasitera fa ny azo atao dia zao hoe interprète-na pasitera manko za dans bureau zany hoe misy pasitera africain eto Toamasina dia za no mpandika teniny zay an, dia mety zay eritreretin'olona hoe pasitera, tsy ratsy le pasitera fa mety mbola ho avy, possible ihany koa fa hatreto aloha mbola tsy dia. Ya. Zay, inoana sy antenaina fa voavaha ny fanontaniana manitikitika antsika mahakasika an'izao lehilahy izao a. Lucien no anarany, tsy pasitera izy fa interprète-na pasitera, sady acteur, maître de cérémonie no artiste ihany koa izy, dia efa feno izany e, lehilahy feno izy, ie. Dia izay koa ihany, izay ihany koa no entina hamamarina ny fandaharana tafa ho an'ity anio ity, dia amin'ny manaraka indray tsika olona hafa sy olona vaovao be indray no entintsika ato anatin'ny tafa, mitafatafa amintsika eto. Mandra-peona Lucien. Misaotra betsaka dia mankasitraka an'i Daspero dia misaotra betsaka antsika manaraka an'ity amin'ny réseaux sociaux dia mirary soa antsika jiaby voalohany tompoko. Ie, fa alohan'ny tena handaozanay anareo dia tsara ihany koa mampatsiahy antsika fa le fandaharana Kintana Atsinanana niarahana tamin'i Lucien an, miverina eto amin'ity groupe ity ihany koa ahitanareo anazy an. Virtuel zay. Mankasitraka Dans Bureau, dia misaotra betsaka tamin'ny tafatafa resana teo dia mankasitraka antsika zay manaraka ty fandaharana ty ary ao foana fa tsara ty fandaharana zay entina zao namantsika zao ary anisan'ny miparitaka mihitsy ary be dia be ny olona mahita, tsy eto Madagasikara io fa na any ampitan-dranomasina aza dia manaraka an'ity fandaharana iarahana amin'ny Dans Bureau ty. Mankasitraka Dans Bureau, misaotra betsaka. Misaotra indrindra. Resaka an'izany ihany izy dia tena ohatran'ny manitatra kely foana izay na dia efa tena hoe mifaranana ilay fandaharana tafa satria izay ilay mahatafa an'ilay izy e, eto am-panidinana eto daholo ny resaka mandeha. Mbola ho avy ny fotoana misy olona indray hanontany an'i Don Spirou eto amin'ny fandaharana tafa. Hamaly eto Don Spirou fa izao aloha mbola anjaran'i Don Spirou aloha ny manontany ato anatin'ny fandaharana tafa. Amin'ny manaraka ho entina amintsika eto izay. Mandra-pihaona tompokolahy, mandra-pitafa tompokovavy. Veloma daholo.